Maman. Miaiky aho izay an. Fa inona koa ny anao e? Dera an'ity zafinao ity aho. Jereo anie ity izy e. Lozany mirevirevy miaraka amin'ny namany ato an-trano fotsiny. Nefa ny jereo, mitotototo mandeha mankany amin'ny birao mihitsy. Mazava ho azy izao fa dia tsy ho teneninao indray ianao e. Atao ahoana moa izany izy? Mba tenenina ka! Andro efa firy izao ry Miando a? Ndry ity moa izany tsy mahalala mijery lera mihitsy? Eny marina akia ry Miando a! Ndry ity tsy mijery lera mihitsy e! Be toy nge ndry e! A! Miaraka amin'ny vavako miteny, miala teo ianao, dia ndana alaivo Vicky dia miakatra any ambony ianao! Nampalelo ahy mihitsy ny nahazo an'i Miando kely teo. Maninona nefa izy raha avela hilifaly hiaraka amin'ny ankizy? Aleo aza zany hijanona hiaraka aminareo eto aloha raha zany ko mba mandrapatonga an'i Randriana eo. Tsinontsinona daholo ary e. Raha mifanena aminazy ange dia manahirana be. Tsy mifanena izany ao fa miafina tsika. Dia miafinay. Miafina ankoatran'izao. Mirehatra ny jiro. Mandeha ho aiza izany nareo roa reto? Andeha hanao mission zay. Ke rehefa vaovao ao amin'ny chambre Miado. Dia ahoana izany ny pistolet ary sy ny brochette? Pistolet pistolet inona e? Ndry tsy noana izany fa fitiavan-dry te hidina any ambany any fotsiny. Dia raha tsy misy izany hoe pistolet sy brochette dia ataovy miakatra aty ambony aty Bonita. Zao ve ry madama no atao hoe ankizy tsy manahirana. Faly izy retsy e! Inona zao ny olana amizao? Andriakako eo! Fa nga natory teto koa reto anoko reto? Daka mandeha raha voa eo anie hoa Iansoa e! Tena lasa problème vao maraina ny anay a! Andany mety miakatry ny andro eo. Andana fa za mijery fotsiny iny. Mba fantatrao moa hoe efa tamin'ny firy ireo ankizy ireo vao natory alina? Efa alina be ve? Ary efa diva iray hono ireo vao nijanona avy nanao fety teo. Iza no nandrenesanao an'izany? I Alisoa e! Tsy nahita tory mihitsy hono tamin'ny alina. Tsy tezitra vao maraina be eo indray? Tahaky ny inona? Angaha tsy nifanena taminao izy niakatra tany izy dahy? Hum? Ary toa tsikinao fotsiny ahy e! Nifanena tamiko mihitsy fa modiako tsy hita sao dia henon'i Alisoa tampoka eo hoe inona no naninona i Miandry nivoaka tao amin'ny chambre-ny tao. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa taleto aho angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Tandrifin-drahona honina lalan'ny fitiavantsika. Tsy mba misy ray mba hendry mihitsy ato fa manilika atao misy hadalana. Fa inona indray izany e? Zaza maditra e! Iza? Dia inona mahatezitra anao eo izao? Efa tenenina fa tsy mahay mivoaka an'io efitrano io, mbola mahita lalana izay hivoahana ihany. Sady amin'izay miaraka amin'ny lehanay. Izany aminao tsy hahatezitra? Fa hitanao angaha izy dahy teo? Hay hitanao izy dahy fa babo teo? Dia inona izao no mba teneninao? Fa inona no tokony ho teneniko amin'izany koa moa e? Hum! Be dia be ny tokony ho tenenina rangaha! Fa ny anao dia io anginangina lava io foana. Chérie a! Ankizy tato an-trano ange ireny e! Tsy hitako hoe inona no tokony ho olana amin'izany kay? Ka na tato an-trano aza. Efa notenenina hoe tsy ilaina mivoaka an'io efitrano io mbola mahita izay hivoahana an'io. Sady amin'izay mamy be loatry ny alika. Ianay no tianao tenenina amin'izany? Ianay ahoana koa e? Miandry izany resako aminao izany, miandry kely. Efa notenenina izy hoe tsy ilaina mivoaka ny efitrano. Mbola mahita lalana izay hivoahana an'io efitrano io ihany izy Vicky. Delphine a! Inona kosa no antsoina an'i Delphine amin'izany? Inona ahoana koa? Anontaniako izay zavatra nitranga tato amin'ity trano ity iziko. Delphine a! Ary iny koa ilay be marenina iny. Chérie a! Moramora ihany akia. Fa inona anefa no tena antony mampatezitra anao izany izao e? Delphine a! Delphine a! Ahoana izay madama? Bonjour madama. Ilay be marenina ity. Adiny firy amin'ny tabataba ohatr'izao ndry vao malala-poitra vany. Bonjour hono ianao e! Efa henoko koa izany e! Mba ataoko ohatran'ny fanaon'ny olona koa. Nendry Delphine manko ze tiany ho hita sy tiany ho heno ihany. Zany ny fanaony ato amin'ity trano ity. Fa idiranao daholo izany ny olona ato an-trano ato? Hum. Ô ry Delphine a! Mbola mivoaka ny chambre tao ihany nga Miando? Oui mademoiselle kely. Mademoiselle kely inona e? Miando! Efa miandry izao ny resahako anao. Mbola nivoaka tao amin'ny efitrano tao ihany izy omaly alina. Tsy haiko ry madama a. Fa tsy haiko ahoana koa e! Hitan-dry sa tsy hitan-dry nivoaka tao amin'ny efitranony tao? Fa tsy azoko hoe inona no tsy azon-dry amin'izany sy tsy hain-dry amin'izany. Tamin'izaho mbola tsy natory aloha dia efa tsy hitako tao mademoiselle kely e! Hum! Fa tamin'ny firy koa hono ndry ilay nandeha natory an? Sa vao niala teto izay dia iny fa nandeha natory koa? Chérie a! Tsisy niteny kosa ange hoe i Delphine niambina an'ireo zaza ireo tamin'ny alina e! Fa izany koa ve ilay zavatra nolazaiko teo e? An? Arovy rangaha! Arovy daholo ny olona rehetra rehetra tao amin'ity trano ity! Chut! Dia za irery foana no disoy! Mbola ho hitanao izany ioky biby dia izany, ianao ihany no nenina. Tsy azoko. Inona izany resaka bibidia izany? Monsieur, dia diso indray ve za ko raha tsy niambina ny ankizy omaly? Aa tsisy fahadisoan-driaka izany fa le madama no dia ho tezitezitra amin'izay mahatezitra azy ihany a! Zareo fa ho jereko any. Mipetraha aloha ianao ry resaka tsika e! Fa misy inona? Mino anao ary ako. Aa saika hanontany anao. Mbola tsy tonga tamin'ny fanapahan-kevitra anao ianao? Momba ny inona aloha izany e? Momba ny anay e! Fa maninona moa any io? Ka jereo ary izy hoa mbola makafoka ange izy hatramin'izao e! Ka tsy tokony, tokony handray ny fana, tokony handray ny andraikiny izy. Azonao e? Fa tsy hoe na makafoka ary izy dia hoe hatory ve? Aa, tsy mora fatoriana intsony izao. Dia tsy maintsy androany? Tsy maintsy androany. Fa maninona fa rahampitso e? Fa maninona no atao rahampitso e? Ka tsy efa lasa natory izy ve izay e? Tsy maintsy androany hoa. Marina indray toa toa ianao indray izany ange no lasa misalasala e! Tsy azoko. Ka isan'andro andavanandro tsotra io ange ry mama, manahirana manaitra ny anay e! Mainka fa izy makafoka io. Tsy anjarany intsony izao no misafidy fa za, za no mandray ny fanapahan-kevitra. Mazava aminao zay, zay no izy. Dia maninona raha mahainao ary mba miresaka aminy? Fa maninona no izaho? Fa maninona raha ianao? An? Izay teneniko anao. Tsy azoko mihitsy ianao ty an! An! Ka izay teneniko anao izay, dia raha vao izaho dia tsy mety te, tsy mety mamaly ary tsy mety miresaka amiko izy. Fa aleo re ianao e! Eny indray e! Tsy maninona fa mbola hiresahako izy. Dia tonga dia andeha hiomana izany? An, dia aleo miaraka nareo mianaka. Dia andraso eto izy izany. Eny. Misaotra mama. Tsy tokony hosoranao izany ry Koto a! Za ze raha marina iny. Zay zany dia hiomana izany e. Alo. An. Mbola ao an-dakozia ao angaha ny vadinao? I Alisoa ve? Fa manambady firy ary ianao ty ankoatra an'i Alisoa e? Mama kosa. Fa efa saika faly mihitsy aho. Mama, aza miady foana hoa nareo mianaka. Ka za nge tsy miady aminy fa izy amiko. Ka i Miarisoa miteny aty amiko ohatr'izany koa ny fiteniny aty amiko. Dia iza miady amin'iza dia iza miady amin'iza. Mbola tsy nivalianao nge ny teniko e, mbola ao an-dakozia ao nga izy oa. Ao izy misakafo maraina ao izy e. Fa ahoana? Mba manontany fotsiny aho. Aleo aho zany tonga dia hamoha ny hamoha ny anay aho. Dia izaho tonga dia andeha hiomana zany. Zay vao avy eo. Aza aza milamina loatra. Ny anay nge tsy vita vetivety zany fa aza mikoropaka ianao e. Oui maman. Ianay! Ianay! Mbola matory ve za maminette a? Tsy mila matory izany intsony ianao, fohaza dia dana miasa. Fa hiasa ahoana moa? Hiasa ahoana moa e? Any am-piasana miaraka amin'i Koto. Fa manomboka oviana moa za? Tsy maintsy voatery hoe miasa zany koa nefa ary e. Mila mandray ny andraikitrao ianao ry anay a. Hatramin'ny nahavitan'ny fianaranao a dia lasa ianao. Eny e. Fa tsy tokony izao kosa ange za moa Minette e. I anay a. Ok izay. Mba raiso tanana amin'izay no avinao. Tena tsy mety intsony izao. Zay angamba Minette tsy mandany le hoe tsy hoe hoe andeha hiasa e. Fa aleo mba tsy mba tsy zao kosa e. Za zany mbola makafoka be. Dia ho avela amin'izao fotsiny izany le vote nataonareo telolahy? Fa tsy azoko. Inona moa izany idiran'izany amin'izany resaka izany? Nareo ka! Fa nga moa tsy namanao ireny niaraka nanao an'iny halatra iny? Zay anie no ataoko anao, diovy, raiso ny andraikitrao, diovy ny olanao any. Fa ahoana moa Maminette? Teneno tsara an! Iny nge ny zavatra ataony iny tsy maintsy hoe averina izany ny volan'ilay olona dia tapitra e! Donc na handeha aho izao an, na tsy handeha an, tsy maintsy izay ihany no atao. Nefa ny chèque tsy maintsy hoe papa na ny responsable administratif financière no manao an'izany. Dia tsy azoko inona moa izany no tena tsy maintsy hoe hitsanganako eto an, dia hindianako mankany e. Humm. Tsy misy an'izany, tsisy idiran'izay namoaka vola tany, na i papa, na ny Inraf, tsisy idiran'izany amin'izany, fa zao fotsiny lazaiko anao, tu nettoies ton bordel, ampy izay. Azonao? Mandehana mitsangana ianao dia miesà. Mazava izay? Iny ry Maminette a. Efa vonona angaha? Fa tsy mba mialena ry papako izay sady dia vita. Inona le ty nidiran'ny mpihira kilalaky ny Jerosalema amin'izay fiomanan'ny lahy? Barry Allen papa, Barry Allen le bandy amin'ny flash le amin'ny Marvel iny fa tsy barin-jaka mihitsiny. Sady nga moa fantatr'i papa koa izany mpihira izany? Hira mandeha amin'ny radio rehetra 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 eo izy dia tsy ho afaka ao amin'lah. Tsy nampoiziko eny aloha. Fa efa vonona ve lah any akaiky anah ve lah ohatran'ny toa tsy taitra koa? Vao teo nge Maminette niteny taminah papa e, vao teo izy niteny hoe miomàna amin'izay. Fa sao ve dia ho vita sahady kosa any? Ao ary fa andraso ampy lah a. Papa. Fa tsika manao hoe voatery tsy maintsy hoe mitambatra tomobila zany rehefa andeha hiasa e. Fa ahoana? Sao dia hoe tendreko liona lah? Raha ny tiako aloha dia izay. Sady am'zao koa papa tsy voatery hoe afaka hoe miandry anah vao afaka mandeha miasa e. Fa afaka tonga dia mandeha any dia any ny fotoanantsika e. Zao ary e. Tonga dia andeha dia any am-piasana miandry an'lah. Zay fa aza ela fiomana lah a. Ary andeha ho aiza nareo? Ary nga moa ianao io tsy hoe andeha hiasa? Dia miasa aho. Koa vao teo ary ianao neniko niteny ananay hoe tonga dia hiandry anazy any am-piasana. Izany hoa andeha ho aiza nareo? Ho any am-piasana re e! Eny e, ho any am-piasana fa haninona any am-piasana ianay? Ndeha hivaro-boanjo ve Mialisoa? Eh! Ianay, mba asio fanajana rehefa miresaka ialahy. Ka tsy azoko. Hita fa ndeha hiasa ko mbola anontaniana hoe any amin'ny inona any am-piasana. Sa hoe inona no afaka atao any am-piasana any Madame Mialisoa? Mba tantarao amiko fa za manko tsy mahalala. Fa sûr fotsiny hoe be da be ny afaka atao any ankoatry ny hoe miasa. Sa hoe Madame Mialisoa? Mbola tsy novalianao anie za ry James e! Hanao inona any am-piasana io ianay io? Andana nareo mivoaka any ivelany any raha mbola hifampiresaka ka! Tsisy iomanako eto. Za anao James a! Andao re fa lazaiko anao any ivelany any ny taona, ndao fa lazaiko anao. Dia mba akatony ilay varavarana azafady ô! Ahoana tsara hoe? Andeha ho aiza nareo salahy? Andeha hiasa ho aza e! Fa ahoana? Fa maninona? Rehefa nandinika ankizy sy mama dia efa tokony fotoana ampidirana anazy miasa izao. Sady efa tokony handray ny andraikiny koa izy. An? Dia oviana izany ianao mieritreritra ny hilazana an'izany? Fa angamba mbola tsy noteneniko an-dry izany e? Ha! Fa aminao nga zao paoziko zao paozin'olona au courant an! Paozin'olona au courant an'izany resaka izany? Sady tsy azoko mihitsy. Manao dégâts ve ilay zaza dia ampidirina miasa ny fanafodiny? Ska iny problème iny indray ange a tsy fantatra akory hoe izy no nanao anazy sa tsy izy e! Mety olon-kafa mihitsy koa no nanao an'izany. Ô ry James a! Mba sokafy re ny maso e! Efa hita izao fa ianay nanao an'iny dia mbola minia mikipy ihany ianao. Sady aminao, iza izany moa no eritreretinao hangalatra anao? Ka zay ange hoa mbola vao jerena mantsy anao hatramin'izay e! Dia iza koa no tompon-kevitra amin'izany hoe miditra miasa ao am-piasana ianay? An? Iza? F'inona mihitsy no tena olanao ty ry Hadisoa a? Ary ambany ary maheno ny vazavazanao ohatran'ireny alika mivovoa tsy nahazo taonany ireny. Ary hono hoa, efa nampiomanina angaha ianay? Ah efa miomanao izy ka, fa efa mifanaraka izay fa samy hitondra ny tomobiliny. Lalana iraisana ihany ve dia samy mitondra ny fiarany e? Inona koa ny olanao amin'izany? Ianay andeha hiasa sa ianay mitondra tomobile? Hum! Ze mivoaka rehetra toa asiana qu'est-ce qu'il y a daholo ato. Ny ahy anie ny zavatra tsy azoko dia izao e! Mba mandray fanapahan-kevitra ihany nareo ato amin'ity trano ity. Dia maninona moa izany tsy mba anontanianareo ny hevitro? An? Na farafaharatsiny aho mba lazainareo fa dia tena sambasamba fotsiny. Tampoka be tamiko mihitsy ny nahenoako hoe miditra miasa androany ianay. Azafady Madame Alisoa a! Azafady raha tsy fantatrao. Inona moa ny andraikitrao ao amin'ny société Razanakoto et Fils? Madame Razanakoto? Non non non, za Razanakoto. Fils indray? Efa ela tokoa moa ianao ka tsy hay misy be zany. Zanaka no dikan'izany fa tsy vady. Sa sao dia za tokotrany ary no tsy mahalala e? Sao dia nampidirina ho actionnaire ao amin'ny société antsika izy? Mama kosa zany aza miady eo rangahy nareo ka! Izy tenenina za fa tsy za. Apetrao amin'ny toerany izy. Fa aminao zany tsy afaka maneho hevitra mihitsy ato amin'ity trano ity? Tsy manana! Mba moramora rangahy nareo a! Zay taiza ndry! Andao rangahy ho any ambany e! Ô James a! Fa ianao ity ve tsy afaka mba misaina mihitsy e! Hidina any ambany ahoana? Zaza tokony efa ela, hifoha efa ela be io. Ary ndry ka mbola miverina natory ihany. Tokony hanao inona? Zany. Raiso ny andraikitrao, zany no tokony ho raisinao fa tsy ny any amin'ny société no saotisaotianao. Tsy mahazo matoritory ve zany dikan'izany? Ndao ndry miomana! Mandeha mianatra ndry izao! Aoka re izy hijanona ato an-trano aloha androany a! Jerena ny masony na ny inona na ny paoziny sisa hoe reraka ve le zaza e! Zay fampiatanao zaza zay ihany an! Tsy misy an'izany, mianto, miomana ndry izao dia izao. Dia malaky ndry! Papa ô! Ih, inona ary tsy nataonao teo? Tonga Ty mbola te hatory be. Ndà ndry miomana mandeha mianatra izao dia izao. Zay ireo le lobaka. Ah, ndao indray aloha soloina. Zaza mandreraka. Ahoana? Ça va ve ndry? Bonjour papa. Bonjour. Ohatran'ny mihetsika izany ny lohako. Fa ndry kosa aloha omaly tena mamo be ah. Izaho koa e. Tena marina e, raha nisy kely tena ho ziza eo bataina angamba ity olona ity. Raha hitan'i maman teo izany dia asa fotsiny. Tezitra ve izy? Tezitra izy ko. Tezitra be ve? Tezitra kely. Fa efa niantso anazy teo anay. Dia ahoana hozy izy? Hay ndry ihany fa vao ianay no miantso anazy dia mora tony ny fony. Efa lasa angaha izy teo? Ie. Misy réunion vao maraina hono dia handeha izy. Ty aloha ny rano ndry. Anterana fanafody e. Humm, efa misy ka. Dia hanao inona za zao ndry androany? Lohanina androany messagerie vocale ry papa a. Humm. Maka aina tsara ary aloha fa tsy ça va mihitsy ndry. Fa raha tonga eo maman, tsy maintsy hors réseau haingana ndry. Tsy hanaiky an'izany mihitsy izy. Papa zany andeha zao? Dia raha te an'izao spectacle korotam-bolo be zao? Papa koa ka. Eny e, andeha ihany aho rehefa avy eo fa mijery ny fahasalaman-dry ato aloha. Hidio tsara ary ny trano e. Hidiana ahoana? Lalina ange ao ambany ao. Hay, tsara kosa izany ko. Fa asaivo manao sakafo maraina izy papa a. Ok ary. Zay, f'efa ça va? Haka aina zany ry avy eo. Zay ary aloha ko. Lasa papa. Mazotoa papa. Bonjour ry. Matin'ny hanoanana angaha zato izy? Gazety novakiana. Ka raha tsy matin'ny hanoanana ve hikarokaroka ohatran'izao tsy miandry an'i Delphine akory? Ary lasa aiza Delphine? Tsy haiko an! Andramo antsoina ihany e! Sao dia maheno ny any an-tsena any izahay. Ary hono hoa, alalana avy aiza indray moa izany ry Madame Catherine ny mampiasa anay ao amin'ny fiasana? Ka tsy efa fantatrao ve ny valiny ka mbola anontanianao ahy ihany? Hum! Efa haiko ka! Fa mba tiako ho re avy aminao mihitsy. Sao dia eritreretinao fa radio ary aho sa CD? Ko zavatra efa fantatrao ko mbola miverimberiko ihany. Zao nenaha ny zavatra tena tsy azoko an! Ny ditrananay an! Efa ho eran'ny taonina mila tsy ho zakan'ny camion anankiray. Nefa mbola ze tiany foana ihany ny ataonareo. Nareo mihitsy no manome ny lakile amin'ny fiasana azy. Inona ny olana amin'izany? Reny ary izy an! Mbola tsy tafiditra miasa ao am-piasana akory. Efa mangala-bola. Amin'izao moa dia mahita an'izany hoe manao hosoka taratasy izany. Mbola tsy taitra ihany koa ramatoa be. Ohatran'ny hoe ampirisihanareo mihitsy izany ilay zaza hoe rehefa mangalatra ihany ity dia ataovy hatramin'ny farany e! Hevitrao izany fa tsy ny fahitako azy. Azafady ary e! Izay SP kely itony moa tsy dia mahatakatra loatra ko. Dia mba hazavao amiko ary e! Ka tsy hitako intsony izay ho hazavainao ho hazavaina anao amin'izany e! Mila mandray andraikitra, mila mandray an-tanana ny ho avy ny anay. Hay moa izany ny anareo, rehefa manao hadalana ny zaza dia tolorana valisoa e! Izany no fomba fitaizana ramatoa a! Ka na androany na rahampitso tsy maintsy ho any anay ihany anie io orinasa io e! K'inona no tsy mazava anao amin'izany? Humm, dia tohizo ohatr'izany foana e! Tohizo foana. Aza anarina amin'ny hadalana izy. Rehefa manao hadalana dia arorovy, tolory valisoa. Fa izao no teneniko anao Madame Catherine a! Ianao io mihitsy no tapaka lalan-dra voalohany amin'ny ditran'iny anay iny. Voaray izany ramatoa kely a! Voaray fa tsy henoinao an! Lasa sahady ve Radel fa. Ah, mademoiselle Betty. Ahoana akia? Ary tao miverina. Raha za ianao an, nijanona taty. Ntso. Tsy maintsy nody aho. Solo akanjo dia naka kahie entiko mianatra androany. Tena mazoto mihitsy mademoiselle Vicky izany. Tena raha ohatranao aloha mademoiselle kelinay an! Ah! Tena hafahakolana. Mbô e! Aza manao an'izany kosa akia nareo a! Tsy maintsy miova foana izy. Izay ilay fanantenana aloha e! Ary efa miomana angaha izy ao? Miomana? Hum. Mety lasa miverina natory ngay ngamba izy izay amiko. Fa angaha hono izy tsy hianatra e? Ssss! Raha ny sitrapony ve ry mademoiselle Vicky tsy hianatra? Fa ny sitrapon'i madama Ayalsoa sy mademoiselle ange tsy mitovy mihitsiny e! Na makafaka tahaka ny inona aza izy a, rehefa miteny madame Ayalsoa hoe mianatra dia tsy maintsy mianatra izy. Hum! Tsapako mihitsy aloha izany e! Tsy maintsy manaraka ny sitrapon'ny reniny foana mianatra. Izay ange ilay teneniko hoe raha ohatranao izy an, dia tsy mba hidivan'ny mamany foana. Ka izay ange ilay ray aman-dreny ry Delphine e! Tsy maintsy masiaka izy. Raha tsy manao an'izany izy dia tsy afaka ny hivoatra mihitsy ny hoavin'ny zanany. Eny aloha e, izay aloha dia marina e! Fa jereo ange izy dahy e, eto ambany fifehezan'ny ato an-trano nefa dia manara-po. Tsapako mihitsy aloha izany e! Hitako mihitsy izao i Miandry sy anay ireo an! Hatramin'izay, ampanarahana ny sitrapony foana dia ampanarahana ny sitrapony eny foana. Dia izao, izao no niafarany. Fa i Mademoiselle Vicky marina izany tsy bedy teo? Hum, izany efa niera e! Omaly hariva avy nianatra aho dia efa niantso an-dry zareo hoe ho any amin'ny Miandry ho'a za. Hay izany rehefa miera dia tsy bedy e! Ieko. Hafa ihany aloha ilay miera e! Sady hita ndry. Za zao an, ny tena tsy tia dadanay sy mamanay rehefa ohatra hoe mody alina loatra na hoe tonga dia mody tsy miteny, izay tena zavatra tsy tian-dry zareo. Fa rehefa ohatra hoe miteny an, dia tsy manino izany izy. Sady za koa anie mbola andeha hianatra androany e. Ah, tena mahafinaritra mihitsy ity mademoiselle Vicky ity ka. Hay, Delphine tiako izany. Oviana ary mademoiselle vao ohatranao? Fa hoe hiova foana hoa izy fa aza manao an'izany re. Fa zao e, satry dia satry aloha ny resaka hitantasika eto foana fa aleo aloha atoa dia andeha hamoha mianto izao. Inona moa izany fa dia ho tara indray anie izay io e. Zay fa lasa aho. Mazotoa ndry. Ah, bonjour madame Nadia. Bonjour akia Vololona. Maraina vaovao indray an. Eny akia, maraina vaovao indray. Kely sisa dia ho vitako ny eto aminao ka. Ataovy miadana akia. Oay dia rehefa vitan-dry koa dia mba diovy akia ilay birao anankiray tsy miasa ao azafady a. Fa iza no hampiasa? Fa angaha handray audit vaovao indray tsika? Euh, mbola tsy fotoanan'ny audit izao an. Ah. Fa iza no hampiasa azy? Toa hoe Monsieur King angambany e. Ny zanak'i DG ve? Ie, anay. Ah, tonga kely nahavita fianarana izy? Efa ela be a! Za ary nieritreritra hoe efa ela be izy no tokony hiasa ato amintsika. Zay vao tapa-kevitra? Zay vao mazoto angambany. Humm. Izay tendry zareo ihany io e! Anazy ny orinasa. Eny akia ko. Eny, zay fa vitako ny birao anao, afaka maketo amin'izay ianao. Misaotra akia. Inona moa no tokony hisaoranao amin'izany e? Raharaha tokony hataoko ihany anie izany e! Ahoana madame Nadia? Ahoana akia Vololona? Misy treizième mois ihany ve tsika amin'ity? Ny taona ve akia tsy misasaka akory dia efa treizième mois no anontanian-dry? Ka sao sanatria tsy misy indray mora hanomanana an'izay tokony hataoko. Ka dia efa ho lany ihany aloha izany ko. Za manko tsy manana valin-teny mandria amin'izany mihitsy aloha izao. Ka nareo akaiky ny DG mety mahalala hoe misy na tsy misy. F'iza akia miteny an-dry hoe akaiky ny DG a? Ambany lalina akia izany. Ko madame Nadia ange ndrao tsy hainao ny maha madame Alisoa hatrizay e. Miala Maria. Aleo atao hoe izay e. Fa rehefa vita ihany akia ny anah dia tonga dia ndana mba diovy ilay birao anankiray ao. Sao dia tonga eo ihany mantsy DG sy anay. Eny ary e. Raha mba ohatran'ndry ity ve tsy miandro a! Tena mba afaka mihitsy re tsy ny fahasahiranana. Fa maninona taty no miteny an'izany? Ka jereo! Ndry mba hita ery hoe zaza mavitribitrika sa tsy mba ahitana olana izany mihitsy? Hum! Sa jereo anie amin'ny firy izao lera izao? Ndry mbola tonga aty maka an'i Ando a! Sady amin'izay ndry tsy mba tara izany mihitsy a! Taty kosa izany. Ka tena marina anie akia izany Vicky e! Tena raha mba ohatran-dry io ny Ando a! Farafaharatsiny mba mihena 50% ny fiasako saina akia. Fa tokony teneniny taty amin'ny papanay sy mamanay izany izany. Izany ve? Fa ahoana akia? Ka zareo tsy mba mahita an'izany aty amiko mihitsiny. Lazain-dry zareo fa zaza maditra hono za. Tsy misaina afa-tsy ny mirenireny sy misaradareraky ny tampon-tanety fotsiny hono. Izany no teneniny anay. Ary tsy fantatr'i dadanareo sy mamanareo mihitsy kay ilay atao hoe zaza maditra? Ary sao dia alefantsika any anay e? Amin'izay tsy tsapany tsara hoe ohatry ny ahoana izany hoe mitaiza zaza maditra izany. Dia ndry mba tezainay. I anay kosa ve taty e? Tapaka lalan-dra tsy fidiny any dadanay sy mamanay. Aoka izao. Tena marina re izany a. Tena tsy moramora anie akia mitaiza ny anay e. Tiako mihitsy. Oay, ary ndry ity ve efa nisakafo maraina aloha? Oui, efa nisakafo ka. Merci. Ary miandry ao ambony ao taty. Ao izy ô, ao ambony ao efa miomana. Ndà ndry raha hiakatra any e. Ary sao dia tokony karakaraiko ary ny sakafo marainany e? Mandra-piomany? Tsy maninona anie e. Ah! Aza misahirana retsy a! Hita mihitsy ndry ity hoe tena namana. Hita ndry Mianto efa nidina teo. Fa raha ny paoziny nidina teo aloha tsy manana eritreritry ny hisakafo maraina zany. Merci kia, aza misahirana ndry. Ok ary e. Oay! Fa zao kivy kia. Oui. S'il te plait akia, mba miangavy an-dry aho, mba ampio kia Mianto amin'ny fianarany, mba araho maso akia izy fa Mianto moa efa hain-dry ihany, izy tsy dia mahay iny an! Sady varindriana no mbola kamo vavy be tena tsy hitako e! Tsy hitako mihitsy hanaovana azy. Aa, aza matahotra taty a! Ao fa jereko tsara izy. Hono e! Merci beaucoup akia. Ok. Dia izao an, raha misy zavatra ilain-dry koa dia aza misalasala mihitsy miteny an'i taty a! Eh, ok, voaray izay. Fa aleo za taty hiakatra any ambony amin'izay hijery an'azy ka. Hay! Ie. Eny ary e! Za koa ohatra efa eo ihany ndry dia avelako kely fa za koa handeha zany ko. Hay, ok ary. Bonne journée taty. Ok, bonne journée. Ok. Coucou. Tsy moa miandry e. Vita ataon-dry ity e. Olona Miandry o. Mbola te hatory be ke za. Fa nga dry tsy hianatra e. Foza rangahy teo a. Fa ndry koa toa tonga sahady e. K'za rehefa avy nisolo akanjo efa taiza sy taiza zao ny tany tsy tongako. Zao za efa tonga maka an-dry aty zao. Le or mianto a! Mianto foza rangahy. Ka na te hatory ara tsy afaka tsoniko. Haingana mifohaza dia andao e. Ambika dry e. Fa misy inona? Amby be. Za angaha manao tennis fa misy inona? Midira kay ry fa mafana be kay ato e. Le ty aza mba mianiavy fiainana ohatran'io ty. Mivoatra ito dia lasa indry ny sasany miomana. Haingankaingana. Fa firy izao e? Efa amin'ny 9 izao. Fa tsika re amin'ny 10 miditra e. Dia maninona? Mbola manana 30 minutes izany tsika ko. Aloha kay hatory kely a. Tsy ka angaha moa mihoatra ndry nge mihoatra ny 30 minutes miomana e, tsy vao may ny mihoa-papana ny fahataratsika. Tonga dia mampiditra akanjo fotsiny aho dia lasa tsika ko. Tsy sasa zany ty. Ndao aloha hatory ka, 30 minutes fotsiny. Avia fa mafana be ho ato. Nareo. Avia aloha midira kely dia jereo e. 30 minutes a. 30 minutes fotsiny. Sady tonga any am-pianarana any nge ry lasa ndry indray no mikipy any e. Fa aleo ndry matory kely eto aloha. Tena 30 minutes a. Eny hoa. Erreur. Ary misy sakisana. Eo ndry. Aloha mafy be ry ty to. Torimaso mamy be izao. Nahariky dia tena tsy vonon-kianatra mihitsy ka. Marina mafy e. Any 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 kay. Atao zany. Zay ko. Zay. Lambako sy tongolo daholo. Aiza e? Ary tsy laiko mimenomenona intsony fa matory. Oui. Bonjour, monsieur le DG. Bonjour, Maman. Nampiantso anao aho. Eh, nampiantso anao. Voaray aloha ve ilay SMS-ko iny? Oui, voaraiko ka, momba an'ilay birao. Efa madio ilay izy. Fa ianareo tonga ao angaha iny e? Fa tsy niaraka angaha nareo? Nitondra tomobile hono izy dia tsy tafaraka izay. Eny e, fa sûr fa mety efa ao aoriana koa angambany izy e. Fa ny embouteillage koa aloha tsy anjaza mihitsy io an! Ee, ka za niala tany an, izy mbola tsy niala. Dia tazako tsara mihitsy embouteillage be io fa sûr fa mety taratara kely izy vao tonga eo e. Alefako aty amin'ny biraonao ve izy rehefa tonga eo? Aa non ka! Hitanao va, atoroy anazy fotsiny ilay biraony. Dia jereo raha ohatra ka hoe mety aminy. Asio anazy zany raha mety aminy. Dia mba atorotoroy eo re izy e! Tena miala tsiny akia fa lasa miampy indray ny asan-dry. Humm, tsisy tsiny ka! Sady ao anatin'ny asako daholo ihany anie izany e! Dia rehefa vita izay dia inona koa ny ampanaovina azy izany? Dia atoroy anazy ny fonctionnement ny vente-tsika rehetrarehetra hatramin'izay. Dia hitany eo koa amin'izay hoe inona ny lesoka tamin'ny zavatra rehetra izay tsy nety nataony hatramin'izay sy ny zavatra nety. Fa angaha tena monsieur kely tokoa no nanao an'ilay vente tsy nety iny monsieur le DG? Ka lazainy fa tsy izy hono e! Humm, dia iza fotsiny izany? Aa, ho hita miandalana eny foana izany e! Miandalana foana izany ao aoriana ao izany, tsy maintsy hitantsika eo foana. Voaray monsieur. Ay, ary hono an, ary misy rendez-vous ve izay andro an? Non tsisy ka, tsisy. Fa angaha ny finalisation an'le con le contrat manambina iny akia tsy tokony hoe androany? Tokony androany mihitsy ny sonia an'le convention fa zany hoe nangataka ajournement zareo fa mbola tsy tafaverina avy any Ethiopiana le DG an'zareo fa tsisy affaire urgent. Aa! Raha fa ohatra fotsiny tsy mihoatra amin'ity semaine ity dia tsisy problème. Aa ka rahampitso ihany ange ny délai nangatahan zareo. Aa mety zany ça va zany, tsisy tsisy problème. Zany hoe tsisy rendez-vous zany androany? Tsisy ka. Hay mety be zany. Sady amin'izay koa monsieur mba manana fotoana hanorotoroana an'i monsieur kely ao e. Eny ô, mba hitondray café kely aty rehefa miverina aty ndry rehefa avy eo. Merci misaotra ndry a. Ie. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anah You are my only love Za tia anao, tia anao te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, tia.